Tompoko manolotra anao izao ny tantara mitondra ny lohateny hoe. Ny tia fanahy. Tantara nosoratan'i. RH Robin. Ireo hamelona ny tantara. Ramose Tatanta, RH Robin, Diariasina Fanala, miaraka amin'i Miara Besson ary Tsiky ny Fitia. Nandre feo. Mika Rafalinirina. Nandrindra ny ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Miara Besson. Anio no andro faharoa. Ny tia fanahy. Bonjour Njara, inona ny vaovao lesy? Salut Rojo, inona moa ky ankoatran'ity vono olona re etsy sy eroa ity a? Mahalihily mihitsy ny sofina. Ese ry Njara malalako e! Aza gaga ianao fa mbola handray anjara mivantana amin'ireny mihitsy e! Fa toa tsy miteny hoa Rojo e! Maninona angaha? Matahotra lesy ry Njara a! Toa tovovavy daholo manko ilay maty, sady izay indray mitovy taona amiko izao mihitsy. Mitandrema tsara fotsiny akia! Tokony tsy hivoaka irery ndry fa mandeha miara-mivoaka amin'ny namana ohatra na hoe miaraka amiko e! Sarotra be letsy izany a! Izay tiako ihany io e! Fa sarotra ahoana e? Aa, ity ny laharako dia antsoy fotsiny aho rehefa mivoaka ndry. Mety tokoa izany saingy. Saingy ahoana Rojo a? Tsy ho afaka miaraka amiko foana ianao amin'ny asa ataoko tsinona ko. Hay tokoa moa. Sy amin'ny asanao koa mazava ho azy. Mila mitandrina sy mailo hatrany izany ndry e. Izaho no tompon'antoka amin'ny tenako sy ny ataoko e. Mitandrema hono. Miaiky aho izay. Eny re ry Njara havako ô. Ao fa hitandrina be aho. Ary ndry ity ve tsy mba noana e? Za mantsy zany ohatran'ny ramaka be a! Noana be koa aza ako. Nefa ho aiza tsika? Andao fa misy toerana fisakafoanana any e! Any tsika no handeha fa ndry moa tsy mifadifady sakafo a! A! Be fady tokoa anie ary Njara e! Aa! Aleo tsy mankany ka! Ndao any amiko dia any tsika misakafo. Mety? Eny ary ko! Sady sambany aho io no hiantrano any aminao a! Efa tsy andriko sahady. Za anie tamin'iny efa niteny anao hoe mahareta kely e! Ndao fa tsy lavitra ny misy ahy miala eto ka. Hay kosa! Vao mainka tsara loatra izany. Zay ihany anie tsika dia tonga e! Ao midira fa aza mihafahafa ry Njara a! Zao ve no trano ipetrahanao? Nefa ianao tovovavy ohatran'izao e! Humm! Tonga soa ato amin'ny fasan-dRakemba ianao ry mpisetrasetra ny fitiavako a! Hoy, andraso aloha. Fa maninona lesy izao ry Njara? Tsy tian'lah ve? Aa ka! Tsy maninona fa tiako ilay izy satria ato no maniry ny voninkazo manjakeliko. Ary ao ataovy amin'izay ary ny sakafo fa noana letsy a! A! Fa taiza vetivety teo ndry no nahita sakafo e? Nefa anie ianao tsy niala na nivoaka tato akory e! Efa nofonosiko tao re io a! Ay! Ianao variana loatra tamin'ny trano-bongo dia tsy hitanao akory ny nakako azy. Ataovy ary mivavaka ary dia hano e! A! A! Tsy azoko. Fa inona no mahataitra anao amin'izany e? A! A! Tsy misy. Ao ataovy re dia hano a! Mazotoa Njara. Odry. Fa ho aiza ianao Rojo a? Angaha ianao tsy hihinana? Nefa tiako ery izao raha mba fahananao aho a! Ohatran'ny mafana letsy fa tonga dia ataovy a! Hisolo akanjo kely aho aloha fa mazotoa ialahy. Eny ary ko! Tonga dia hihinana aho a! Izay anie aho dia vita e! A! Tena tsy nisolo akanjo akory izy marina fa nalany daholo fotsiny. Jereo fa ze farany tsy azo ialana tsony mihitsy sisa ny eny an-kodiny. Hum, tena efa mibiba anah kosa rangahy zao a. Ah, miantso ahy ary izy zany kaiko. Aleo atsipy ihany ity sotro ity e. Tena tsy andriko indray izay nialany iny teto marina a! Tsy nampoiziko ny zavatra nolazainy. Ny lohako efa nanomboka namaly. Tsy manjary io raha tsy voarebireby teo. Mody nanaovako pose sexy kely ka reviny ianao lahy. Miomàna ianao ry Njara fa hanomboka ny asanao. Brigadier Faneva. Manaja anao inspecteur. Ampidiro ilay ramatoa manaraka ao e. Voaray izay. Ah, io izy Andriamatoa inspecteur. Mahazo mipetraka ianao madama. Brigadier, raiso an-tsoratra avokoa izay mety azo raisina amin'izao fanadihadiana izao a. Hanampy antsika hahalala ny zava-misy mantsy izany. Aza manao ianao fa efa vonona inspecteur. Fa ahoana raha tsy mahadiso tompoko? Inona no antony iantsoanareo ahy aty kay? Aza maika be ianao madama fa ho tonga amin'izany foana isika. Ka ohatry ny hafahafa amiko ny fihetsikareo manoloana ahy ka. Miangavy anao aho hamaly ny fanontaniana apetrako aminao madama. Ho azonao miandalana eo foana ny tohiny avy eo. Voalohany, iza no anaranao feno? Ranjamanana Lila Fenohasina tompoko. Ianao ve efa ela no mponina teto amin'ity Akadimena ity? Eny tompoko. Zanatany eto ny vadiko saingy efa maty moa izy. Za angaha nanontany an'izany e? Hatramin'ny nivadianay tompoko dia teo foana izahay no nipetraka. Inona no antony na zavatra fantatrao momba iny tranga fahafatesana tovovavy teo aminareo iny? Ilay izy anie sefo tsy tao aminay irery e! Nefa maninona za irery ihany no alainareo am-bava momba an'izany? Za anie no manontany anao madama zao e! Hainay ny asanay ary tadidio fa ho fiarovana ny ainareo sy ny mpiara-belona matoa aho manadihady a! Misy antony koa matoa ianao no nantsoina nankaty fa tsy inona akory. Tena maizina amiko ny amin'ny tranga iny tompoko. Ny herintaona teo izay no nisy tranga tahaka izao koa teto aminay. Ary nareo koa sa sao dia misy manao fati-drà amin'ny hery hafa e? Dia mitaky sorona izany ka tovovavy mbola virjiny ohatra? Tsia sefo a! Ho asan'ny zanako manokana aloha dia tena mivavaka izay e! Ny mpiara-monina koa torak'izany. Asa! Iza no mahita sao dia misy anjely mivadika ny sasany. Izay indray aloha no tsy haiko e! Miroro fatratra ny manan-janaka vavy eto aminay sefo a! Ka miandrandra fiarovana avy aminareo izay. Eny e! Matokia nareo fa hanampy anareo ny androm-pisianay eto. Mahazo mandeha ianao an! Fa raha misy mampiahiahy anao dia tongava aty aminay foana. Misaotra tompoko. Aza manahy fa vonona hifanampy aminareo aho. Asa vadi-drano mantsy izy ity e! Misaotra betsaka e! Fa taiza vao maraina mama no tsy hitako teo? Avy any amin'ny polisy anaka. Nohadihadiany momba an'ity tranga mampivarahontsana ity e! Dia ahoana ny tany? Ary fa maninona ny anao no nantsoiny nefa misy lehibe mpitantana anie ity tanàna ity ry Mamy e? Ka izay indrindra, miahiahy an'ireo lehibe ireo izy, sao misy lehibe handalo na mpitrandraka hono, ka ry zareo ihany no mety mamono olona atao sorona e! Fetsy anie ny polisy ry Njara e! Hay va re e! Dia ianao no azony antoka fa hilaza ny marina momba an'izany? Ary andeha ho aiza indray moa ianao miomankomana io? Misy olona miaraka amiko aloha mama. Efa nifanaiky izay fa haka aty amintsika izy androany atoandro. Hay! Dia haka azy izany ianao io? Ie. Nefa an-tany anie ry Njara ka tsy milamina e! Sao sanatria ka. Hum! Raha maninomaninona aty ny zanak'olona? Tsy misy an'izany ireo fa aza be fanahiana. Eny ary ko! Miandry anareo aho. Lasa ary aho vetivety e! Ny vary efa masaka fa ny laoka sisa. Sady mbola tsy misy koa nefa ao fa mila mividy ny eny a! Ary ataovy amin'ilay tsy hitan'ny olona a! Ao mahasoa akia Rojo a! Zao ny aty amintsika. Tonga izay ry mama a! Tonga dia midira ao an'efitra fihinananao fa ho avy aho e! Efa ho masaka koa ny laokantsika. Ie! Mahafinaritra be aty aminareo kay e! Sambasamba fa mba ho sori-tantely kosa e! Tsy mba tahaka ny any amiko. Ndry koa be any ihany aty amintsika hoe! Ary andao hiakatra e! Ao, mipetrapetraha akia. Misaotra. Hanampy an'i mama vetivety aho fa tsy maninona raha ilay kely eto aloha ndry a. Tsy maintsy hipetraka na tsy hapetraka ao aza e. Za angaha vahiny. Ndehana fa tsy maninona re a. Ndry koa dia be vazivazy ratsy. Lasa vetivety aloha aho e. Eny ary e. Fa maninona no avelanao irery ao ny vahiny ry Njara a? Ity anie vao vita e! Hanampy anao hitondra sakafo aho fa aleo izy ho ao e! Mama koa o! Ary aleo loharako amin'izay ity laoka ity dia ho entinao fa izaho hitondra vary ary e! Aa! Omeo ahy loharako fa mandeha any mama mitondra vary e! Tamy a! Io ary ko! Lasa aho izany! Ie! Sady te hahita an'izany vinantoko izany koa aho! Andriamanitra ô! Fa to, to. Mety e! Inona ary ity? Variana nijery fitaratra sy nanova endrika kely aho, kay ity niditra tampoka be tsy. Chut! Njara! Ahoana e? Avy haingana aloha ianao e! Efa tamy aho e! Ohatra hoe, Mama, fa naninona izy rojo a? Safotra ho azy teo izy fa alou ampio haingana hikosoka azy e! Mety nafana tany an-dakozia tany angamba. Mahagaga fa tsy mpahazo azy mihitsy anie izao e! Zany e! Tena marina e! Le vary koa aza jereo fa very daholo. Io kosa eny fa mahatsiaro tena ka. Io fa miratra ny masony. Mama! Mama! Fa ianao ve ry Njara dia efa tena lasa adala sa mitapina ny. Fa. Fa toa miova ny endriny. Tsy antitra be tahaka an'ilay nahitako azy teo intsony. Mama! Fa maninona e? Maninona ianao? Efa ao tsara ve ianao dia inona koa izany lazainao izany e? Aa ka! Tsy maninona aho. Mama kosa e! Nafana be fotsiny aho teo. Manahoana Mama Ninjara? Efa tsy maninona intsony ianao? Tsy maninona intsony aho retsy a! Mama hoe fa inona ary ity? Isika anie efa hivady tsy ho ela rojo e! Ahoana tsara hoe? Izany re no marina ry mama a! Efa vonona tanteraka izay hivady ary atao makotroka be ny mariazinay. Inona foana ary ity mahazo an'i mama e? Tsy azoko mihitsy fa inona izao no mahataitaitra anareo amin'izany? Sa nareo izao vao nahita olona mpifankatia e? Tsy misy ka! Izay aho vao tena tonga saina. Humm, dia ahoana? Ary mandehana eto miditra hotely amin'izay izy fa very ilay vary teo e! Tsy maninona ianao raha ilaozanay irery eto an! Ary andao tokoa fa noana be rojo ka! Mandra-pihaona mama fa tsy ho tafandalo intsony aho angamba. Loza inona re iny hitako iny ry lanitra ô! Antitra be ny nahitako azy nijery fitaratra. Rehefa avy safotra aho anefa dia niova tovovavy kely tsara tarehy re izy. Ny ako nanolotra anao teo ny tantara mitondra ny lohateny hoe. Ny tia fanahy. Tantara nosoratan'i. RH Robin. Nolalaovin'i. Ramose Tatanta, RH Robin, Diarihasina Fanala, miaraka amin'i Miara Besson ary Tsiky ny Fitia. Nandre feo. Mika Ravalinirina. Nandrindra ny ara-teknika. Ramose Tatanta. Nanatontosa. Miara Besson. Mbola hitohy. Ny tia fanahy. Iarivo Radio 95.6 FM. Délaissement musical sur Yariv Radio.